Dia faly mitsidika ny tokantranonao tsirairay avy indray ny fandaharana Météo Malagasy ny toetry ny androntsika avy hatrany. Andian-drahona ny aty amin'ny faritra afovoany atsinanan'ny Nosy. Ny ankoatran'izay moa dia somary maina be ny andro na ny masoandro amin'ny ankapobeny. Vinan'ny toetr'andro atolotra ho aminao ho amin'ny rahampitso 23 ny volana jolay 2017. Misy izany ny orana any amin'ny faritra ny Antalaha, Analanjirofo iny, ny faritra Ny ankoatran'izay dia maina be ny andro amin'ny ankapobeny fa somary nisy rahona ihany Ny ny faritra ny Diana atsinanan'i Sofia iny, atsinanana Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'i Analamanga iny, na dia hisy aza ny zavon-tany na ny andian-javona vao maraina amin'ny faritry ny afovoan-tany sy ny any Menabe any. Ny tolakandro, mbola hisy ihany ny orana aty Antalaha, Analanjirofo iny, dia maina be ny andro amin'ny ankapobeny, hisy ny rahona amin'ny. Morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny sy aty amin'ny faritra ny Diana aty, mety mbola azo koa ny faritra ny ilany atsinanan'ny atitany iray manontolo. Ny mari-panantsika dia mbola tsy dia misy fiovana firy, tazantsika moa efatra ny any Antsirabe any na Manatombokely, 10 ny eto Antananarivo, Fianarantsoa ihany koa, ny faritry morontsiraka 16 hatramin'ny na 16 na 14 degré celsius hitantsika ny any Toliary any ny mangatsiaka indrindra. Ny mafana indrindra aty Maevatanàna aty, 33 degré celsius, antsika aty amin'ny faritry ny afovoan-tany manodidina ny 23 degré celsius ary ny faritry ny morontsiraka 26 degré celsius. Ny toetr'andro ho amin'ny tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara. Misy ny orana rankotroka ny any Milan sy ny any Bangkok any, somary mandrahona ny andro ny any Paris, Maurice, Comores, ny any La Réunion sy Nairobi any dia maina be ny andro, ny any Johannesburg sy Seychelles. Dia izay indray no mamarina ny fotoanantsika, misaotra anareo niaritra nihaino, veloma tompoko. Veloma!